Ampandrosoy ny manaraka. Rakotoarisoa Roland Michel, alias Aaron Pretra. Mandroso ianao. Iraka lehibe nandidiako anao ny hanao mpianatra ny firenena rehetra, nitory ny filazantsarako amin'ny olombelona rehetra, ary ny hampianatra ilay didy vaovao nomeko anareo dia ny hoe mifankatiava ianareo fa izany no ahafantaran'ny olona fa mpianatro ianareo. Moa ve notanterahanao izany? Ambarao. Eny tompoko. Be ny zava-bitako teo amin'ny asanao. Notoriko ny testamenta taloha sy ny vaovao. Mety misy amin'ny tsy vitako tena ifonako, fa matetika ihany any nandao ny ankohonako. Atomboko amin'izy telo mianaka vady aman-janako. Maozamaozatra ihany, saiky navaky ny tratrako. Tsaroako tampoka le toetranao mpamindra fo. Amin'izao izy ireo efa mpino mpankatò. Matetika mitory teny amin'ireo ray tam-po. Misy ireo efa mino, misy manao be loha. Mitory teny tamin'ny fianakam samasamasana. Norandrazana ny sasany hiala amin'ny fomban-drazana. Ho an'ny akamako indray tena mampihetsi-po. Jolamboto be zao no lasa niova fo. Tsy tonga hitsara, hitory filazantsara. Teny amin'ny arabe, tonga hatrany anaty bar. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tongako any hatrany am-paran'ny tany. Na mety ho mozatra, na mety ho mazana. Hibohiboika ny rano any am-pangazana. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tongako any hatrany am-paran'ny tany. Na mety ho mozatra, na mety ho mazana. Hibohiboika ny rano any am-pangazana. Izay daholo angamba fa ny sasany tsy nahomby. Ambarao. Menatra amin'ny hadalan-dry lerony. Ambarao. Eny tompoko. Matetika mitambajotra miady amin-dry zalahy. Aparitany amin'ny Facebook ianao razambazaha. Tsy tadiko indraindray, indraindray aho miakatra afo. Itambaran-dry lerony afa-tsy miposo maso. Lazainy hoe tery saina, lazainy hoe fanatika. Teninao lasa teny mifanefa politika. Ny nofo fotsiny ihany, fitiavana ny lehibe indrindra. Dia mody ampiany teny kely, efa tsara rindra. Le bus eny amin'ny andrina tsy haiko raha efa tonga sahady. Reo mpaminany sandoka mampiteha an'ito grenady. Zavatra lazaiko raisin'ireo hoe comédie. Mpanao baolina ny aza Krista sy hoe Messi. Nisy fotoana tena niatrika ady tena mazana. Mbola sendra mafy loha, mpivavaka amin'ny razana. Zany no tena hoe namafy teny amin'ny tany ngazana. Ndray androany tena mbola resa-bavaka. Ndray etsy ndray mibalaka amin'ny toaka sy masikita. Nirakitrary zato nefa raha ny tatasika. Makavoka ao am-piangonana moto mipitrapitra. Mbola zandraharaha moto mibiby any tetsy. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tongako any hatrany am-paran'ny tany. Na mety ho mozatra, na mety ho mazana. Hiboiboika ny rano any amin'ny tany ngazana. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tongako any hatrany am-paran'ny tany. Na mety ho mozatra, na mety ho mazana. Hiboiboika ny rano any amin'ny tany ngazana. Rakotoarisoa Roland Michel, alias Aaron Pretra. Indro efa manaraka ny aviavy, efa eo am-pototry ny hazo mifamaky. Efa ho avy ny Zanak'olona, hampakatra ny vadiny. Noho izany, mialà nenina, mandehana eny amin'ny sampanan-dalana, ary asao izay olona hitanao any ho amin'ny fampakaram-badin'ny Zanak'ondry. Mandehana, fa homba anao Aho, ary aza mierikerika foana, fa Izaho no Andriamanitrao. Tsia. Aaron Pretra ato an-trano androany.